Ankafaliana ny arabaka anao izay manaraka ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso fahenina ny volana oktobra 2016. Raha ny mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso dia raha ny tapany avaratra manokana dia alizay malefaka hatrany, ho an'ny faritra nosy sisa ambiny kosa dia faritra voakorotana ato amin'ny ranomasina atsimon'ny Madagasikara. Araka izany, raha mikasika ny toetry ny andro any rahampitso maraina dia somary ahitana orana malefaka ny vao maraina amin'iny faritra Sava iny. Haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny faritra atsinanana. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny faritra atsinanana sisa ary amin'iny faritra Sofia sy Diana iny. Fandimby hatrany kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola ahitana orana tandrifin-drahona hatrany raha ho amin'iny faritra atsinanana iny ary mivadika orana tandrifin-drahona ihany koa ny amin'ny faritra Sava. Mbola andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra Anosy izay ho mety ho arahan'orana ho an'ny Taolagnaro ny alina. Fandimby hatrany kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Raha mikasika ny maripana vao vinavina kosa dia 10 degré Celsius ny ambany indrindra, manodidina ny 13 ka hatramin'ny 16 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 17 avokoa ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha ny maripana ho an'ny Madagasikara ambony indrindra indray dia eo amin'ny 33 ny ambony indrindra, Maevatanàna manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 kosa ao amin'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 26 raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa ianao dia somary ahitana orana tandrifin-drahona any Bangkok any. Andrahona kosa ny andro raha ho any Nairobi. Fandimby ny rahona sy ny masoandro ho any Johannesburg, Milan ary Paris. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia any amin'ny andro mitaninkorana, Seychelles, somary ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa, Comores, fandimby ny rahona sy ny masoandro ho any Maurice. Hibalika kosa ny masoandro raha ho an'ny La Réunion. Dia isaorana be dia be ianao nanaraka an'izany hatramin'ny farany ary manasa anao ny amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.